Yes, ok, eto amin'ny kianjan'ny Kantotsika zao a, forêt électrique be a, fête de la musique 21 juin atao Mahamasina. Misy an'ity toerany ity eto ampitany Gastro Pizza Mahamasina, kianjan'ny Kanto a. Efa be dia be malala azy a, fa raha mbola tsy malala dia zay atoloko zay, eo ampitany Gastro Pizza misy atsika. Madagascar macho freedom alongside Selecta Goti et la Fonti. Yo yo yo, salut, c'est Andy, salama daholo anareo any a. Bienvenue à la forêt électrique, entouré de mes gars, Martyr. Ça se passe le 21 juin, il y aura deux DJ, des potes à moi, DJ Zals et DJ Wiman du Hall. Miandry anareo tsika, le 21 juin ça se passe dès 14h, entrée libre. Venez, tongava maro a, tsy maintsy milay, ataontsika tsara ty, ataoko mirefotra mihitsy avec mes gars sûrs. On est là. Peace. Moa zany to dia hamafisiko fotsiny hoe atao amin'ny kianjan'ny Kantony Mahamasina misy an'le toerana amin'le 21 manomboka amin'ny 2. Tongava maro miaraka amin'ny Martyr Freedom, dia misy DJ anankiroa adalabe to, dia fidirana gratuit, azadino gratuit ny fidirana. Atao anatiny ato angambany efa misy revirevy koa miandry anareo sy ny tariny a. Malalaka be ny tanàna, milay be, mahafinaritra be io, fa tongavy. Martyr Freedom eto amin'ny kianjan'ny Kanto a, alahady a 21 juin, fête de la musique atao amin'ny forêt électrique. Zay ny thème atsika amin'io fotoana io a, zay no hitanareo ato a, momba zavatra hafa mihitsy zay. People, levez le son, ouais, levez le son. Andemena de façon, non, non, ni wazay, facile, levez la façon, matsiro. Zay a, mbola dimy kely ampy kely ndray aloha ho an'ny rehefa ramaramaka iny a, mety etsy amin'ny sisisisiny etsy misy buvette a, eto amin'ity stand misy anaty iny misy bekibeky saparty kely a. Mety raha ohatra ka hoe tratra harivarivotsika, mety asiantsika afon-dasy tato, karakaraky zay eritreritra araky le électrique anazy any sy courant mandefa afo be, style be dia be atao amin'ny kianjan'ny Kanto. Yo. C'est l'enlevé, mais c'est pas lancé.